Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 11 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 12 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Hahery araka izany ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, 3 hatramin'ny 4 metatra kosa ny any an-kafa. Anio alarobia 10 jolay hatramin'ny alakamisy 11 jolay maraina, ny eo anelanelan'i Toliara sy Besalampy. Anio alarobia 10 jolay hatramin'ny zoma 12 jolay maraina, ny eo anelanelan'i Toliara sy Taolagnaro. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ireo faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny hangotsatra ny Mahanoro, hisy orana mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Mananjary ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana ny any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro, Anonjabe ny ranomasina. Hahery indraindray, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora ny any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Be. Hiovaova ny any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.